Manatra ny araba to klasy topoko vavy mananga mavesatra ho antsika menakavy indray anakany sur le point amizao zoma ala izao. Toy ny mahazatra dia eto amin'ny fahitalavitra record sy ny record FM roa misy folo teboka efatra no anarahantsika rehetra ity fandarana ity. Izay ifantoka betsaka amin'ny famakafaka ankevitra iarahana amin'ny vahiny manokana toy ny mahazatra tsara ihany nampatsahiva antsika rehetra ny mahakasika izay kianjan'ny demokrasia eto amin'ny fandarana sur le point afaka maneho hevitra avokoa ny rehetra malalaka izay rehetra izay. Vahiny manokana izay asaina amin'ity anio ity Andrimatoa Raolinarivo Paolo izay teknisiany izy no sady administrateur civil. Miarabanao toko tonga soa eto amin'ity fandarana ity. Miarabanao namana alfa miaraban'ny teknisianina dia miarabany vahoaka malagasy tsy akanavaka na eto an-toerana ny ampitan-dranomasina zay manaraka tsy tapaka ty fandaharana ty. Ya, mga teknisiana anao eo anivon'ny ministerany atany dia resaka bebe kokoa mahakasika ny tombony fifidiana isika. Rahantsika malala amin'izao fotoana izao fa efa manomboka miroso tsikelikely mankana amin'ny fifidiana ny sefim-pokotany isika. Be deabe ny olona mampametra mpanontaniana ny amin'ny hoe fa misy inona marina moa ny tena hoe tsy maintsy hisany zay hoe fanovana sefim-pokotany zay. Ny fifidiana sefim-pokotany moa ny maromana kokoa ary misy ihany koa ny olona alaim-panahy hoe sao dia manakaiky ny fifidiana dia efa karazana kajikajy politika avokoa no ataon'ny fitondram-panjakana ankehitriny mba ahafahana mijery ny fomba ahafahana miatrika an'izay fifidiana izay. Ka ama teknisiananao manokana dia mifantoka amin'ny izay indrindra ny fanontaniana hoe inona ny hitanao efa antony mahatonga an'ilay hoe tsy maintsy hosoana any amin'ny fifidiana sefim-pokotany tompoko. Misaozana atao amin'ny fanontaniana. Ny voalohanteny aloha alohany hamaleko an'izay fanontaniana zay dia isaky miseho amin'ny aina aman-jery sahala amin'izao ny tenako dia mametraka ny antsoina hoe reconnaissance amin'ny vahoaka malagasy satria nianatra tamin'ny sekolim-panjakana ny tena dia tafita maha teknisianina zao dia tsy hanary ilo mbiandoha satria voalam-bahoaka ny anarana ny nahatafitana dia miezaka hatrany manome ny vahoaka ny zavatra tena marina amin'ny maha teknisianina satria ny vision ko maha Paolo manokana na dia eo ny maha teknisianina dia eo koa ny maha olo-pirenena dia ny vision ko zany inodore incolore. Raha fa za mijery zavatra dia jereko amin'ny maha izy azy araka ny realite misy. Fifidianana filohan'ny sefim-pokotany. Ny sefim-pokotany efa elaela no nandraisan'ireo mandat, lany mandat ny sefim-pokotany. Ary zavatra efa niainana teto Madagasikara io nanomboka raha ny kan'ireo maire reo satria ny maire 2007 ny fidina dia lany ny mandat dia tsisy fifidianana tratran'ny nikorotana igny 2015 vao voasolo. Amin'izao fotoana zao techniquement parlant resaka teknika ny resahana lany mandat daholo ny ankamaroan'ny sefim-pokotany. Eto moa zany dia maro mafangaro ny resaka fa misy ny loi 2005 012 tamin'ny fotoana ny président Navalomanana zay ni-créé ny antsoina hoe district sy ny arrondissement. Eto tsika dia tsara ho azavaina fa araka ny lalam-panorenana ny constitution zay tenenitsika hoe maire de toutes les lois io dia mizara telo fotsiny ny collectivité territoriale décentralisée. Ina daholo izy ireo? Ny province, ny région sy ny commune. Raha tokony ho izy zany raha resaka CTD ny resahana dia tokony misy élection zany, misy fifidianan'le olona mitetin'ireo collectivité tataraiky teo. Ny fokotany dia afangaron'ny sasany ho araisiny ho collectivité territoriale décentralisée izy. Nefa tsy zany le izy fa circonscription administrative ny fokotany. Ka amin'izay zavatra zay zany dia techniquement ho nanazavako azy eto satria betsaka ny olona manafangaro indrindra fa ireo mpanao politika te hitarika korotana zany dia afafatra ny aminay amin'ny atany hoe ao ny hadisoana. Taloha izy io tonga dia tendrena ny lehibe ny fokotany. Taty aoriana noho ny pression nataon'ireo mpanao politika dia nisy fanavaozana zany, ny jumelena zany ny décentralisation sy ny déconcentration. Zany hoe fidiny vahoaka any ifotony ny lehibe ny fokotany rehefa avy eo rehefa vita zay fifidianana zay amin'ny maha structure déconcentré azy. Raha vao miteny hoe déconcentration sika zany dia misy nomination ao alohan'izay mitsotsorika amin'izay zany. Rehefa vita ny olona voafidy ny olona 10 zay nahazo vaty betsaka indrindra ny voalohany faharoa fahatelo ainsi de suite ny vahoaka any amin'ny ny fokon'olona ny fidiny lehibe ny fokotany
de mba hapetraka an'izay circonscription administrative ny fokotany zay de manao arrêté ny chef de district manendry ara-panjakana ilay olona ny fidiny fokon'olona fa fangarony sasany le izy io hoe zay tiany chef district hono no atao lehibe ny fokotany. De zay zavatra zay zany tokony ampahafantarina ny vahoaka hoe izay le rouage misy amin'ny resaka fifidianana lehibe ny fokotany. Izany hoe zany dimy zany ny chef fokotany tsy maintsy hoe fidina de ray ao anatin'io dimy io tsy maintsy ho tendreny izy. Zay mihitsy le izy. De ahoana ny fomba ahafahan'ny lehibe ny district manendry ny iray amin'ny dimy ireo. Ka zay voalohany no tendrena anaovana arrêté. Satria raha mifidy filohan'ny republique tsika araka ny constitution sy ny code électoral de mazava tsara hoe 5 ans mandany. De efa misy lalàna mifanaraka amin'izay raha misy fialana tampoka na metra-pialana ny filoha raha sanatria maha-olombelona mety ho maty ny filoha de misy zavatra mifanandrify an'izay. Fa ny chef fokotany sisy texte mazava tsara mametraka an'izay hoe raha sanatria azon'izay zavatra zay le olona voalohany lany de tsy maintsy minomeny faharoany ny lehibe ny district. Ka araka an'le texte maha déconcentration zay de iny arrêté iny no arrêté districal zany arrêté ny chef district no anendrena amin'ny fomba officialy ny chef fokotany. Fa tsy hoe izy mifidy hoe izy am'ireo dimy reo ny fidina fa nomena amin'ny fomba officialy le ray voalohany. Raha misy tsy fahafahan'le ray voalohany de nomena ny faharoa. Fa izy io avadika asika zany avadika an'le mpamadika azy any amin'ny vahoaka hoe zavatra azy foana ny zavatra atao eto Madagasikara. Tsara monko ny tondrana zay fanazavana ara-teknika izy satria matetika ny vahoaka malagasy fotony de alaim-panahy foana hoe kandidana ampitondra no apetraka eo. Dia tsy indraindray misy milaza hoe olon'ny lehibe ny district io apetraka io. Dia matetika ny olona mieritraka hoe tsy maintsy ho lany io na tsy maintsy hoe atotsika. Ny mahatonga anah miteny am'izay moa dia efa misy ihany karazany district izay nitrangana olana tahaka izao toy ny tany amin'ny districtn'ny Betuka Atsimo ohatra tsy nankasitrahan'ny fokon'olona ny fomba nataon'ny lehibe ny district tamin'izay fotoana zay fa efa milamina moa izy amin'izao fotoana izao. Ary dia nisy ihany koa ohatra tary amin'ny toliara voalohany hoe tao amin'ny fokotany besa koa zay mihitsy ny tena marina tsy nankasitrahan'le fokon'olona tao ilay chef fokotany izay natolotry ny lehibe ny district. Inona ny mety ho karazana hoe sarisary ao anatin'izay rehetra izay ka mety mahatonga azy hiroso amin'ilay zavatra. Ny azany de tsotra. Araka ny teneniko tao misy le loi 2005-012 iny mametraka ny andraikitra sy ny fahefany ananan'ny lehibe ny district. Ny andraikitra sy ny fahefany ananan'ny lehibe ny arrondissement. Ny andraikitra sy ny fahefana ananan'ny lehibe ny fokotany sy ny fomba fifidianana ny lehibe fokotany. Raha efa nanao chef district ihany koa ny tena. Fa tamin'ny tany nisy ahy aloha mbola tsy sendra fifidianana ny lehibe ny fokotany. Fa kosa fantako ireo namako ireo technicien naman'ny lehibe ny district aby reo fa izahay reto de olona tandalana manaraka ny lalàna. Fa ny olana kely fotsiny ary tsy kely le izy de tsy fisian'izay communication zay namana aly fa hoe tsy ny lehibe ny district ange no manendry le olona fa nomination no ataony. Rehefa avy ny fidiny vahoaka avy ny fidiny fokon'olona ny lehibe ny fokotany de mametraka nomination izy amin'ny maha structure ao déconcentré ny fokotany. Aoka havahina satria misy sasany zany te hanana eritreritra hoe ataovy collectivité territoriale décentralisée ny fokotany. Sarotra be zany 18 000 fokotany mahery ny eto Madagasikara. Izany collectivité territoriale zany mitovy amin'ny commune, région, province ireo zany mbola manana problème amin'ny resaka fampitaovana, resaka olona, resaka vola. Na ny karaha manitsy fokotany inge manahirana ireo 18 000 reo. De isika zany miendure en erreur mampiditra an'le mpitondra zay mifandimby hanao hadisoana amin'izay zavatra zay. De voizina ara-politika le hevitra hoe ao amin'ny intérieur ao misy an'izao, amin'ny intérieur ao misy an'izao. Fa izy zao azo avaiky zao azontsika vakina ny texte hoe zay ny procédure, zay ny processus am'resaka lehibe ny fokotany. Ahoana nazahoana antoka fa tsy hanahaka ny baiko midina be fahatany avy amin'ny mpitondra ambony izy sy fokotany ho lany io na ihany koa hoe lehibe ny district izay ho lany io. Ka zay zavatra zay ny tsy nampandrosotsika hatramin'izay. Matoa ianao milatsaka lehibe ny fokotany. Na de tsy heverinao hoe zava-dehibe izy io fa matoa ianao milatsaka de lehibe aminao le izy. Tokony hanana programme ny tsirairay. Matoa ianao milatsaka mera, tokony manana programme ny tsirairay.
efa hofidina zao ny chef de région sy ny chef de province tokony samy hanana ny programme tsirairay. Ny olana angena manalo fa ito Madagasikara enao fantanao fa tsy tian'olona tsy ho lany, fantanao anao fa tsy ho lany rehefa milatsaka, fa milatsaka anao mba hampisy korotana ao amin'ny toerana misy anao. De izay zavatra zay zany averiko injato amby arivo fa zaho maha teknisianina. Ny teknisianina de tsy afaka hiala amin'ny vahoan'ny mpanao politika satria ny mpanao politika mahazo an'le pouvoir politika le izy, de izy anatin'ny gouvernement sisa ny mpiasa mpanjakana rehetra tsy afaka miala amin'io satria ny etat sy azonao hifandritana. Zay mantsy ny saika nanaovako ny fampidirana ny resako teo hoe ny fanjakana nge de ny fitambarana territoire anankiray de ny population ao anatiny de ny pouvoir souverain. Izay élémentaire teneniko zay de misy an'izay daholo ny firenena eraky izao tontolo zao. Fa maninona ny sasany mandroso, maninona antsika tsy mandroso. Ny antony misy zavatra kortanina anatin'io élément constitutif ny etat io eto Madagasikara. Kortanina ny vahoaka, kortanina avela tsy avela hiasa. Izay mpitondra ny mesika an'izay pouvoir souverain zay. Zay le pouvoir souverain fa efa namahefa hanao ny programme nasany ao anatin'ny territoireny. De zay zavatra zay zany lasa mifamitaka atsika eto. De eo koa mitodika am'le resaka sefokotany moa nyteneninao hoe manaiky be fahatany ny didime misy lalàna daholo ny zavatra rehetra. Za tamin'ny chef district maro be ny mpanao politika mamendry fendroa. Raha zany nahatonga ahy mbola iverenako zay rehefa avy eo hoe malakilaky de affecté. Satria texte ny vakiko fa za sy hamaky ny zavatra dictenareo raha fa tsy mifanaraka amin'ny texte de tsy zay amiko. De tokony samy hanana an'izay ny tsirairay. Tokony hivonina anao. Raha za zao ilatsaka député de fa hivonina za hoe inona ke niasa amin'ny maha député ahy. Fa tsy hanaraka ny tenin'ny rakoto na tenin'ny rabe. Ary matoa anao mbola voarebirebin'olo manaraka ny teniny de tsy hainao zany le asa ataonao. Ina zany karazanao no andraikitra takina amin'ireo sefokotany rehefa volany eo? Betsaky ny andraikitra takina amin'ny sefokotany. De ahoana ny aveko ndray le hoe azahoana antoka satria be dehibe manko ny resaka mandeha tsiro araka ny voalaza ateo hoe ahoana no ahafahana manala ny sehatran'ny politika amin'ny resaka tantaram-panjakana na ny dépolitisation de l'administration publique satria izay foana manko ny zavatra mampiaya ny olona amin'ny ankapobeny. Ka ny alana amin'izay de tsotra ny misy ny antsoina hoe baïonnette intelligente namana alpha. Ny baïonnette intelligente de tsotra. Afaka manana faculté le olona anankiray tsy hanatanteraka baiko zay sy mifanaraka amin'ny lalàna. Satria izy ihany nge ho responsable rehefa avy eo. Ny resaka fokotany, na resaka chef district, na resaka arrondissement, na resaka préfecture. Ireo olona napetraka reo de zay ny mahasamihafa ny fokotany. Nofanina daholo ny chef d'arrondissement, nofanina ny chef district, ny préfet moa zany de olo fa voafanao koa satria tsy maintsy administrateur civil no qualifiena ho préfet. Fa ny olana sisy olona niofana, tsisy sekoly mampiofana sefokotany. Averiko ndray mandeha ny sefokotany de circonscription administrative. Zany hoe mitovy ligné amin'ny chef d'arrondissement, chef de district, préfet de région, sy ny sisa. De zay zavatra zay tsy afaka hiala mibaiko ny mpitondra fanjakana ambony ireo olona reo. Na hisinina, zay maha circonscription administrative azy. Satria na ny sefokotany ane sy fantatsika izy sy ajaitsika fa représentant de l'État any amin'ny fokon'olony. Izay le asan'le sefokotany fa to misy tsy manazava an'izay sika fa solo tena n'ireo mpitondra reo, solo tena ny président de la république, solo tena ny prime ministre any amin'ny fokon'olona agny, akaizay ny fidy azy akaiky azy. De zay zavatra zay zany tsy maintsy misy directive milatsaka avy ambony arahana. Hoe inona ny politique, inona ny anatin'ny politique générale de l'État, de zay politique générale de l'État zay zany tsy tokony hialana. Fa zay aloha no mipetraka amin'ny raha mbola eo anatina législature ny fitondrana anankiray, de zay no arahina. Fa tsy hitako hoe inona ny mahapolitika sy ny mahapolitika. Misy mission administrative ataon'ireo sefokotany reo. Tsika nisy mahazo certificat de résidence raha sy misy signature sefokotany. Zany ny mission, manana mission administrative igny zavatra igny zava-dehibe. Fa araka resaka politika, za mbola tsy nahita hoe antokony ihany nandasaka sefokotany sy ny sisa. Fa arakaraka ny fitiavan'le fokon'olona azy any anatin'ny fokotany misy azy zany no anaovana ny za aloha mbola tsy nahita hoe tamtam hoe ny antoko zao de mandatsaka sefokotany any mitondra mégaphone sy ny tomobile sy ny raha misy spectacle, mbola tsisy zay. Fa zay zavatra zay zany tokony ho jerentsika hoe aza tonga de zay zavatra atao. Louis XIV zany teny
toute réforme est odieuse. Raha vao misy zavatra havaozana zany, misy zavatra vaovao hataonao, de rasy daholo zay am'le mpijery. De le mpijery sasany nefa efa nanao le zavatra koa, nisy zavatra nataony tagny, fa tsy nataon'olona an'izay fa tsy nahatody ny zavatra nataony. Za miteny aminao namana Alpha fa mampalahelo hoe amboarina ny lalana sy ny sisa mba hialana amin'ny fitohanana eo ihany le francophonie. Fa manala antsika amin'ny fitohanana ngeny fa namboarana an'io lalana io. Misy zalahy reo, misy zalahy bevava zany hitako ndra za ndray mandeha amin'igny, za mantsy mbola tsy be mpiteny loatra tamin'ny andron'ny Flora Valman namboarana an'igny boulevard de l'Europe igny. Maro be ny mpanao politika, tsy mety wa. Fa hitako io olona bevava io zany hitako, vao vetivety mandeha amin'ny boulevard de l'Europe, fa raha zany afaka nanaka anazy de nisakanako hoe miverena ianao fa enao ngeny nanakana tsy nanaovana an'io e. Mitovy am'izay koa io lalana amboarina rehetra io, marina fa misy fananan'olona. Misy olona tsy maintsy esorina am'le lalana, fa ilaitsika le zavatra. Ka eto zany amin'ny maha teknisianina de teneniko hoe mba tokony samy hijery lavitra isika rehetra. Voateny teo ary nalaza resaka Comeza, ary misy teknisianina koa mitovy amiko teny hoe sisy lanana zany. Ho avin'ny francophonie, mahamenatra fataovana etanin-kafa agny. Tsy haiko koa mety misy inona koa de tsy mety daholo de za zany tena ifonako aminareo vahoaka zay mijery aho hoe teknisianina namana regny fa tsy fatako hoe taizany na teknisianina azy. Fa io resaka Comeza io de tsotra. 17 pays membre ny eo. Ary io Comeza io fa mba mamaky boky ihany tena, mba mijerijery vaovao ihany hoe misy 60 millions de dollars mihodina anatin'io. Raha tsy teny hoe 1997 hatramin'ny 2002. Fa ny olana amintsika malagasy de tsy business à l'extérieur zany raha n'Afrika. Fa ny business à l'extérieur tsika mpandraharaha, surtout nareo mpandraharaha mitodika aminareo za, de Europa, de Amerika. Fa tsika tsy mieritreeritra hoe 60 millions de dollars zany hoe tsy vola. Satria raha n'Afrika ao zany izy mihodina de tsy vola. Ny zavatra ray fotsiny tiako hitsitomana ny toe-tsainy ireo miteny hoe tsy ilaina ny mandray some, tsy ilaina ny mikambana amin'ny rakoto sy rabe. Jereo ny lazany les 4 dragons de l'Asie du Sud-Est. Zay anatiny eo Taïwan, Corée du Sud, Hong Kong, izy namany zareo zay Singapour. Zareo ny firoboroboan'ny ekonomin'olona nefa firenena efatra hiany zareo nanao libre échange entre ny zareo. Fa itsika ao ny tokony atao eto Madagasikara de école de l'optimisme. Satria tsika pessimiste loatra tsika gasy. Na ny tenako miteny eto zao taloha za pessimiste. Ary zany natonga na nisitrisitrika ary namono tena tamin'ny zavatra hafa zay. Fa taty afara fa fantako fa ilain'ny firenena ny zavatra anaty lohako, ilain'ny firenena zao resaka resahako eto zao, de zay ny nahatonga hoe ialako ny zavatra tsy manjary. Manaraka an'izay, malaza koa tatoady ty resaka hoe tsy ilaina ny francophonie sy ny sisa. Ny francophonie tompoky lasy tompoky vavy de mampivondrona firenena marobe any amin'ny 20 any mahery. Ny francophonie de manana ny programmany. Nisy olona nampiseho hoe mba nitondra document teto indray mandeha zao le document. De ny akoa sehoko, za tsy mitondra document fa zao fotsiny teneniko hoe mba vakio kely fa misy programme ny OIF, Organisation Internationale de la Francophonie, 2015-2018. Mbola tsy tapitra io programme, 26 programme. Ao daholo ny zavatra rehetra anatin'io. Fa ny olana tsika gasy manaratsy an'io zavatra io tsika fa tsy mba mitsofoka hahazo le tombony. Misy resaka promotion de démocratie et de la paix ao. Misy resaka protection des droits de l'homme. Za zao fa nahazo fiofanana tamin'ny OIF resaka rédaction des rapports des droits de l'homme. Misy an'izany tao amin'ny affaires étrangères tao. Io resaka fianarana distance io, AUF, Agence Universitaire Francophone. Firy ny zaza malagasy mahazo tombotsoa amin'io. Io resaka langue française amin'ny alliance io. Firy ka ny zanakasika sy ny zanitsika sy ny havatsika mahazo tombotsoa amin'io. Fa maninona diaboliser le zavatra atao voany akafa any fa mahamenatra. Tsy aleo ve hitan'olona hoe reraka ny firenen'ny malagasy noho ny ady laipiny nareo mpanao politika io. Nareo miteny hoe ny crise ny mampihematra ny Madagasikara, mamboly crise nareo. Aizany mahamenatra. Miorganiser sommet eto Antananarivo amin'ny capitale malagasy ty ve sa hanonga-panjakana.
pa question apetrako zay de hovalinareo raha mahita nareo zany any an-trano any aiza ny mahamenatra am'izay mpanonga-panjakana zany reo mieritreritra ny hoe tsy tokony anatanterahana francophonie ka zany manana programme daholo ny gouvernement zay mifandimby ary zany miresaka am'ireo mpanao politika reo nareo nge mandalo fa zay mijanona mandrapaharetiretina amin'ny administration dikan'izay marobe ny zavatra fonosin'izay zavatra teneniko zay hoe mandalo io anareo fa zay mipetraka ary sisy na manaly fa olona ny hilatsahany ho président na hilatsahany ho député de hanimba ny vahoaka malagasy miray raha aminy zanga mbola tsy nahita olo manana programme hoe inona programme anasanao criminel ny ato sisy olo hifidy anao fa matoa le olo fidin'olona misy zavatra mba mazava misy zavatra mba tsinjovin'olona misy zavatra antenain'olona anatin'le programme ka le miteny hoe mahamenatra manao francophonie eto fanonganam-panjakana zany amiko satria manana ny mahizy azy ny territoire malagasy manana izy azy ny pays malagasy ty matoa ny fidiny reo pays valopolo mahery reo hoe atao eto Madagasikara ny efa hatramin'ny 1970 agny nge nidirasika tanaty francophonie sy ny fitondrana am'izao ny napiditra ny malagasy anatin'ny francophonie fa maninona tsika tsy nimenimena taloha tagny fantatera nangataka zany sasany taloha tagny hoe ataovy aminay aty zao ataovy aminay aty zao fa tsy nahazo men'olona ndray tsika de maninona no lasatsika ndray anaterana hira ndray no laza tsy mahay mandeha de za zany nitodika amin'ny madame le maire satria capitale Antananarivo eto raha za tamin'ny toerany madame le maire sy mamenatra amin'ny teny an'izany opportunité hoahy ho namboarako ny foto-drafitrasako eto ny fisian'ny francophonie io miraisaka amin'ny fitondrana fohy be satria resaka investissement zany fampandrosoana ny commune zany tsy vitan'ny budget communal samy rehefa misy ve ny fampidinina eo amin'ny bentantanana izay satria za zany mbola hoe ohatrany mbola tsy de misy zay fampiresahana izay satria mialohana tongavana am'izay fa neon-kevitra zay zany tokony hisy ny marimaritra raisana hisy ny fanatona matetika am'ireo komity karakara nyty fiantambony francophonie ity sy ny Bentananarivo miatsotra fotsiny zay ao le mahay ny vision ko zany color sy inodore zay sady tsy misy lokony tsisy fofony ino ohatrany mety ho antony tsisy n'izay raha anao manokana ka niady tsotra nisy fotoana na lentika tao anatin'ireo ben'ny tanàna voafidy araky Madagasikara hoe nareo ny ben'ny tanàna de nareo ny tanàna zavatra zay hevitra diso na de structure déconcentré na décentralisé ny commune de membrement d'état io fanjakana ihany fa nohon'izay fampanantonana ny fahefana any amin'ny vahoaka zay de zay ny décentralisé nazy ny tsinjarana an'le fahefana raha za manokana raha za chef de service misy directeur ako misy zavatra tiako atao manantona an'le directeur zao hoe zao ny tiako atao anatin'ity service ko ty afaka manampy anavy ianao fa le hambopotsika malagasy itsika mihevitra hoe samy manana ny heriny ato de tsy fantatsika nefa misy fiatraikany misy répercussion am'le vahoaka ny tsika miteny tia vahoaka eo raha vao tsy mifanaraka neny any ambony agny ny vahoaka ihany ange ny anjadian'le zavatra le fanetretena tsy mahambany na manalfa satria arakarakan'izay za tsy manatsara tena eto za tena manao mea culpa ny tenako zao mahapaolo ah maha administrateur civil betsaka ny zavatra tsy vitako tamin'ny fireneko zay mahatonga hoe tsy hanao vedetisme angeny nandeha hanao ka gauche droite manapahavalo za am'izao satria misy manohina ny sasany ny zavatra teneniko misy manimba ny programme ny sasany hanimba zavatra ny zavatra teneniko matotsika malagasy tsy mandroso hatram'izao inareo ve manahita anatin'ny mandany Barack Obama misy olona nitsangana hoe azo atao aty amin'ny aty ny février zao azo atao aty ny février zao nandray COP 21 France vo vetivety mba misy olombelona frantsay ve nitsangana hoe azo atao aminay aty ny COP 21 fa sisy ilana iny environnement zany zao mandray zao marakaitra COP 22 afrikanina mitovy amitsika o na de fotsy moa hoe manisy nitsangana sala amin'ny sasany reo azo atao aminay aty ny COP 22 ny olona za mivavaka mba hitongava ny zavatra sommet sala amin'io satria lasa vitrine le firenenao tsy maintsy ao ny ratsy ao ny tsara n'Andriamanitra na izy namboatra ny zao tontolo zao misy zavatra ratsy ihany mba jerenareo ny voay manaikitra olona sady ratsy tareo nefa Andriamanitra lolavana tapindroa ivavahantsika ny namboatra azy vo maika ve olombelona fa maninona raha mifanampy maninona tsika raha mifanampy raha tena teknisiana ny sasany mahita zao tsy mety zao tsy mety zao tsy mety de inona ny tokony hanoloranao tena zany sala am'izao ataoko zao tsy mitamby karama tsy mitamby inona fa manoro ny tokony ho izy izay koa nitodiako amin'ny tompony andraikitra isanisany manomboka any amin'ny say fokotany ka hatramin'ny filoham-pirenena
maro be ny zavatra tsy mandeha any anatin'ny administration malagasy ny akamaroantsika namany io aza manameloko ahy mangalatra ny ataontsika agny manao corruption ny ataontsika agny nefa tsy isika ne fusible fa le olona mifidiny vahoaka maro anisa na zahay koa ne mba te handeha 4-4 te handeha V8 fa tsy ampianarina an'izay ny zanakay satria ratsy be zany amin'ny fitondrana firenena mbola naveriko de misy namana mantsy manameloko ianao mba fonctionnaire ihany takio ny fitakena zao de tsy midika hoe miala ranona solo ranona onoa mialatsiny manapa dia ny mbola tadidiko ty fanontaniana ty bilibiny manontany azy ty fandraisanao teo ny hoe ny ianareo zany no anisan'ny miantoka ny tandrarano-panjakana amin'ny ankapobeny resam-pifidiana iverenantsika kely ny resam-pifidiana teo hoe matetika misy tsiny foana azonareo tompon'andraikitra mahakasika ny fikarakarana sy ny resaka fanomana ny fifidiana tsy resaka ny senia aloha tsika misy mpikambana solitenanareo ao anatiny fa matetika ianareo no mahazo ny fanakarana foana hoe nahazo baiko ohatra hoe hamadika ny voka-pifidiana ny lehibe ny distrika moa efa mahazo fanakarana zany foana isaky ny raikitra ny fifidiana ho anareo manokana hoe inona ny karazana hoe vahaolana isoroha anareo an'izay resaka hoe fomba fijery sy ny tsindry mahazo amin'ny mpiaramonina izay ny vahaolana omeko voalohany aloha de tsotra mitodika aminareo mpanao politika ao aza milatsaka rehefa tsy manana base satria ny esekinareo zany ataonareo aty amin'ny technicianina aty zay voalohany misy nilatsaka président république na délégué sananany any adego agny na délégué de vote ahoana moa ny fomba halany anao na olona ray sanananao any amin'ny faritany de milazanao mpanao politika milatsaka président ka zay zany hafatra voalohany zay mba raisinareo satria avy aminareo mpanao politika ihany mampisy korotanety hoe aza milatsaka rehefa tsy manana base rehefa fantanareo koa sy tian'olona nareo de aza milatsaka fa manjary vonoanareo zay technician faharoa manarakaraka an'izay fa tsika technician rehetra koa tenenako an'izay ialako tsiny aminareo mpanao politika mamalia rehefa misy zavatra tsy anatin'ny texte ny nomevana anao hoe ty ny andraikitra anao sy ny adidinao aza manao mamaly na zay ny mahatonga anahy ne tsy maharitra amin'ny toerana anankiray namanalo expérience zao fananarako ny fonctionnaire satria za fonctionnaire hoe za sy sindrisindrian'izaniza amin'ny zavatra tsy mety za sy ampangalarinao za sy ampangalarinisan'iza zany za sy ampanaovanao zavatra maloto satria tsy anao ny hovoany fa za ihany raha mijoro am'izay sika de maro ny zavatra miova eto Madagasikara fa ny olana nge matahotra affectation matahotra abrogation de manao ny tsy fanaony nefa anao nanao zélonaire anao hanompo vahoaka manao zélonaire anao hanompo ny tanindrazanao manao zélonaire anao ary mihinana ny hatsemboam-bahoaka ne hiaitranao ny karamanao fa maninona tsy manao ny zavatra mifanaraka amin'ny tokony hatao tonga de verenako moa zany hoe misy namana fonctionnaire sasany efa tondroina molitra zany tsy matoko fitsarana ny olona tsy matoko mpitandro filaminana zay ny mahatonga ny olona mandoro manao zao sisa za de mitodika amitsika azo ny toetra ratsy azovana tsy mahalala an'izao Paolo zao mpisorotoka zay tena mpisorotoka taloha ary za tsy afeniko amin'olo zany fa nanimba le izy nanimba ny tokantranoko nampikorotana ny tokantranoko nampikorotana ny birao ny asako naparary mampisy aretina sy ny sisa de maro ny olo miteny hoe ialao le taoka fa ratsy tsy nihenoako fa tafara taty za vao nandinika ny tenako hoe kaiky ilain'ny firenena za ty de najanona le izy mampaninina atsika zany raha tena mpanao corruption sisy diplôme azy amin'ny corruption izy zany hoe corrupteur de classe exceptionnelle sisy an'zany sisy nahazo prime amin'ny corruption hoe mba ajanona le izy mampalahelo ange de zao rehefa miteny hoe sanatria tsy nareo rehetra sy ny mpisara rehetra ny ratsy sy ny force de l'ordre ny ratsy namanaly fa misy manao zany de ny fandoto ray tandroka mandoto ny rano ray siny mety menatra ihany ny zanakareo ange raha hitan'olo amin'ny télé hoe zay sy matoky mpitsara zay mahatonga any manao fitsaram-bahoaka zay sy matoky mpitandro filaminana de rehefa haino sy mahita amin'ny télé ange ny zanakareo mahaino amin'ny radio de mety tsy atoky anareo zay hay papatra sy ny mamarety sy atokisan'olo mitodika an'izay koa amintsika namana administrateur civil rehetra zay mandray ny asa sika sy nampianarina sy niformena tamin'ny nama hangalatra na hanimbazimba le fitantanam-panjakana satria isika no fitaratra l'état c'est l'intérieur ambany vahony intérieur sika administrateur civil mbaoka le comportement salamiko miteny hoe nialako nitoka zay nanenjehanareo ahy mba ialao koa ny zavatra tsy mety amin'ny fanatanterahana ny asatsika mitodika am'ireo zay manam-pahefana rehetra nareo ange mihindrana isika anatiny zany
mindra fahafahem-bahoaka. I fahafahem-bahoaka tsy atao hamono anazy fa hameloma anazy. Izay nahatonga ny mpitondra rehetra ny fandimby tsy crédible satria heveriny hoe rehefa manam-pahefana izy dia hanitsaka ny lalàna, hanitsaka ny rakototsirabe, hampijaly ny vahoaka. Zay zavatra zay tsy toviako hevitra amin'izay mpanao azy. Tsy mora ny mampandroso an'ity Madagasikara ty. Développement zany ny processus. Hoe inona, ny ama tsy tonga dia vahaolana fa za sy tabataba hitondra boky amin'olo, ty tsy narahana, ty arahana. Mihatsotra. 80% et quelque ny malagasy mpamboly, zay tantsaha. Ary nisoraka ny président de la république nanana réflexe hoe natao ministère d'état auprès de la présidence de la république chargé de l'agriculture. Satria nanome hasiny le 80 isan-jato mpamboly sy mpiompy sy tantsaha ianao président fa avadiky n'izay tsy misy olona mieritreritra an'izany zavatra zany zay vision-nao zany. Ka inona ka nampandroso ny États-Unis d'Amérique? Ny resaka fambolena. Nataony resaka belt ny azy, inona ny zavatra nataony ceinture amin'ny tanàna salamzao mbolenanzao 80% ny gasy io tsy mitady pizza. Tsotra ny fampandrosoana atao eto. Betsaka ny rano very any an-dranomasina, ataovy ny barazy, zarao ny semence, zarao ny tany, efa nataony président koa zay hoe afaka makatany rehetra, sisy gasy mijaly eto. Raha salamiko za tsy mihinana pizza. Vary ny fihinako, mamboly vary aho, sisy raha tadiaviko. Que demande le peuple. Zay zavatra zay tsy mba zay ny tokony hojerentsika fa tsy mitady hoe mialay ihany nao mimanda. Miteny nareo hoe zay démocrate mandala ny démocratie, mandala ny constitution nareo mpanao politique io. Za na henjenareo rapitso na henjenareo afaka pitso, tsy de mampaninina satria efa navita ny adidiko amin'ny teny. Tsy démocrate nareo mitabataba ho démocrate io satria inona ny antony? Mampiala olona amimanda. Mbola tsy tapitra ny mandany de mela. Zany ka ny démocratie. Zany ka ny tenen'ny constitution teneninareo mahay au bout du dos zao ny constitution article 54 moa tena malaza, tsy fantako koa ny 55 56. Fa aoka zavatra tsara sy zavatra mahomby hampandroso ny firenena hitambaratsika eto no hatao. Ka isika zany tsy tokony hanao zazakely mamany am-pandriana zany. Zazakely mamany am-pandriana amin'ny mahasamby malagasy sika anatin'ny firenena ity dia mangala baraka ny reniny dia mampikisaky ny rainy. Satria tsy maintsy miala ny rainy rehefa raha tsy tokony hanao an'izany. Fa raha tena tia tanindrazana dia manaova mitovy amiko. Na iza nareo maniraka ahy amin'ny tokony hanirahana dia tonga aho ampiasaiko ny fahaizako anatin'ny kokoko ato. Satria hatramin'izay zany misy fotoana koa ianao manimba tena. Ianao manimba ny tenanao. Matoa tsy rarahan'olona. Expérience teneniko zany tsy midoka ny tenako eto. Fa mba misy ihany zany ianao gaga hoe misy namana mba niara-nianatra mba mifampijery firy ny notiny io. Mahazo toerana tsara le namana. Satria inona ny antony? Hajay ny tenany, amboary ny comportement. Tsy hanenjika olona sy voenjika izy. Tsy tokony hitsabaka amin'ny asany tokony sy tsabahana izy. Zay nampalahelo anahy amin'ny namana syndicaliste. Ana article firy ao amin'ny loi syndicale eo miteny hoe afaka miteny ny solotenan'ny syndicat mela rakoto mela rabe. Sy zay ny dikan'ny syndicat. Ny nanaovana ny syndicat dia hiarovana ny intérêt personnel-nao sy ny intérêt collectif ny membre ao anatin'le syndicat. Na za eto zao amin'ny maha fonctionnaire dia malahelo. Ny karama ny mpiasan'ny framba sy ny sisa. Fa itsika koa hoe amin'ny maha malagasy zay nefa ny malagasy ny taolo ny razambe tsika saiko ny sasany fa lasa métis fa mahalala misaotra ny olobe taloha. Izy amin'ny ray aman-dreny namana alfa. Za hoe tsy mpanao politika tsy anaty nantoko. Izy mba amin'ny ray aman-dreny teto Madagasikara mba nisaotra ny fitondram-panjakana tamin'ny fizarana kit scolaire. Izy amin'ireo framba nampidirina ho mpiasam-panjakana raikitra mba nisaotra an'io fitondram-panjakana. Tsisy. Ny zavatra ratsy ihany, ny zavatra tsy mandeha ihany hitatsika. Firy ny mpitondra ny fandimby tsy natafiditra anareo framba ho lasa mpiasam-panjakana raikitra. Za fantanina zany mila valiana aneritreritra rehefa mahita ana amin'ny télé. Fantako nareo fa tsy tianareo fa miteny marina fa za tsy misy miteny marina. Ya, resadresadtsika misy koa mahakasika izay fa technicien au niveau ny ministère ny atany ianao miresahantsika ny fifidianana antsika hanokatra an'izao ady hevitra zao tsy hevina-trano moa fa Raolinarivo Paolo izay administrateur civil no vahintsika eto amin'ny sur le point amin'ity ala ity. Tatao dia nisy ihany koa ny izy natanterahana fifidianam-paritra somary nanjavonjavo izy tsy dia hita tsy dia nazava amin'ny vahoaka ihany koa hoe
ohatrotrao zao moa ny fomba hafana mahatanteraka izany inona ny antony mahatonga azy hoe miemotra lava satria raha tadiditsika ny premier ministre ohatra efa nilaza hoe tsy maintsy ho atao fifidiana io ka eto tsika hitondra fanazavana mahakasika an'izay izay le hoe sur le point ity fandarana ity azavao amin'ny vahoaka inona ny antony de inona ny tena ilaina an'le fifidiana. Misaotra anao am'izay fanontaniana zay. Rehefa ametraka structure anankiray de mila infrastructure satria taloha zany manjavonjavona mbola misy marina ve le faritany antsoina province fa ny tena nalaza nanomboka tamin'ny 2001 zay nataon'ny président Ravalomanina igny les régions 22 régions de misy koa ny commune sy ny sisa alohany anaovana an'izany fifidiana-paritra zany ange satria io tsy élection directe ny raha fijeriko azy fa grands électeurs ny fidy an'io tsy maintsy mifidy zany tsika raha ifidy ny faritra de tsy maintsy mifidy fa ny olo-tsaina paritra de même pour la province misy koa ny conseil provincial de misy ny conseil régionaux de reo olona reo miaraka amin'ny élu ny maire sy ny sisa ny fidy azy tahaka mbola tsisy zay fifidianana an'izay raha tsy mangaika hifidy an'ireo ho lasa grands électeurs hifidy an'ireo olona reo solotena paritra solotena paritany reo de tsy ho lasa ny raha am'izao fotoana zao misy confusion koa na resaka fananany région sy ny fananany faritany sy ny fananany district mbola tsy mipetraka amin'ny laoniny. Efa nisy fanazavana raha teknika tamin'ny vahoaka malagasy. Zavatra zay ny fahafantarako azy efa manomana ny zavatra rehetra ny lalàna satria raha vao hanao an'izany fifidianana rehetra zany de tsy maintsy misy lalàna volavolaina misy nijerena hoe aiza nipetraka ny lehibe ny faritra aiza nipetraka ny préfet satria misy koa ny préfet ny aiza daholo hipetrahan'ireo olona reo aiza daholo ny birao ampiasainy zay zavatra zay tsy vita moramora nefa tsika gazy zany te ho maimaika hapritsaka le olona hanao zavatra avy teo manome tsiny io ary fa maimay sala miboaka hanambady de mino ainao fa itsika miteny azy zao de tsy ho ela fa ho tonga ny fanazavana sy ny fandaminana zay zavatra rehetra. Resantsika misy any fifidiana satria zay moa hito anao hoe efa manakaiky ny fifidiana filoham-pirenena no resantsika teo ny fifidiana sy fibompitany aiza hoe izy am'izao fotoana izao ny ministera ny aditany amin'ny fikarakarana ny pitsopitsony rehetra mahakasika ny fifidiana izay ankoatra ny rafitra izay efa napetraka moa de misy ny aza manokana ma-technicien satria publiciste ny tena anatin'ny raty zany le resaka administration tsy de voavoany vavoniko loatra nanesorana ny fifidianana tao amin'ny ministère ny intérieur fa inona ny nahatonga azy nesorana de mbola tanterahana indray ny caprice n'ireo mpanao politika reo satria ry zareo miteny hoe tsy neutre reo zavatra eo raha vao amin'ny intérieur ao nareo hoe mba mahita firenena-dehibe tena mandroso ka nametraka aminatina structure sahala amin'ny indépendante sahala amin'ny fifidianana tsy izy io l'élection zany marka mametraka ny souveraineté nationale fa izy zay niteneniko teo zay hoe hafatra mbola averiko le havatra am'le mpanao politika aza milatsaka rehefa atatinao sy olany aza milatsaka rehefa tsy manana olona aza milatsaka rehefa tsy manana base ka efa namesika ny seny commission nationale indépendante électorale indépendante ny fahefana momba an'izay fa ny zavatra mbola mahatsikaiky ahy ihany ma-technicien de mbola misy solotena mpanao politika miteny atao indépendante les structures ohatra mbola misy solotena an'zareo ihany koa misy solotena fidiny mpanao politika koa izay ny zavatra zany de noho ny mpitondra tsy te hampisy ady fahafantarako azy eto amin'ity Madagasikara ty satria voaraikitra koa ny crise de fatin'olona maro koa eto de arahina ampokony fa chaque fois misy idée misy sosikevitra ataon'ireo mpanao politika reo de misy piège ambadika fa raha za manokana za Paolo manokana tsy azo am'zany de zay am'zay mampitokaiky azy eto za ve nidontra maninona koa raha tianareo ho neutre le zavatra sena antokonareo ao aza sena solotena nantoko ao anatin'io seny am'izay indépendante marina izy avelao tena purement technicien ny olona constituer les membres de mikasika an'izay resaka présidentielle zay za tsy midera olona fa misy mpanao politika zany tena tsy haiko na izy niofana tany ampita mampihatra an'izay zay mba atao eto Madagasikara eto tsy teny anarana za fa président Edgar izy tsy mandeha miaraka am'izay lahy MMM malagasy maninona sy tadidiko aby satria manorisory koa le hoe mitsangana ry malagasy zay le izy satria le malagasy ampitsanganiny io zany napatoriny tamin'izy nitondra fa nitondra aby masy reo ngeza be reo ngeza lahy ao reo de am'izao izy miteny mitsangana ry malagasy fa very ny saizanay satria tsara moa mipetraka amin'ny saiza sahala am'izao
dia mihevitra zareo reo fa adala ny gasy hoe adala koa ny fatako misanatria am'le resaka dia tokony sahala amin'ny ataony Edgar Razafindravà io nataony reo zasy manao propagande ny président Edgar hoe mandeha izy manangana ny base ny eraky ny Madagasikara satria hiatrika fifidianana milamina ara-démocratique amin'ny 2018 ny ansasany tsy zay fa mitady olona ho filahiny andatony za miteny eto zao dia mahazo menasy firy 100 noho ny fahatsorako noho ny fanaovako valibabena amin'ny vahoaka hoe izao nge mba nivokany hetrana alohanareo navitako ny fianarako manome fomba fijery vaovao amin'ny maha-Paolo ahy raha misy te hijery an'izay fomba fijery vaovao zay dia ao amin'ny Google ao zany Paolisme ou la vraie vision du monde satria za manoratra fahendrenao za taloha no heverin'olona ho adala ary za koa nanadala ny tenako dia zay zany hafatra apitaiko amin'ny namana rehetra ho anareo zay mpanao corruption azo ialana ny toetra rasy za zao misotro toka dia tsy misotro tsony ho an'ny namana zay nampiasa fahefam-panjakana hanapitehana ny madinika sy hanenjehana ny madinika azo ialana zany sahala amin'ny ialako ny zava-mahamay ny alcool ka ny olana mansy dia zao ny filohan'ny republika ny fidim-bahoaka marobe dia sy tokony itsika avy amintsika avy amiko avy aminao mpiasa mpanjakana ny anaty administration no hampaloty ny filohan'ny republika misy ohatra ny meko anao zay nisy mission nataonay tany Antsirabe miresaka zon'olombelona mahita olona izay fatorana gendarme seny amin'ny poteau ny olona rehetra mijery faran'izany tsangana voraisiko ny andraikitra fa tsy izy zao satria sy mba mieritreritra ilay gendarme sy ny gendarme rehetra fa ilay gendarme namatitra teo hoe izy no karazana solotena an'le fanjakana nge izy zay ny tsy fantatsika vahoaka fanjakana izy dia izy mamatra ny tonga dia nitenen'olona hoe mbola tsy nety olona fatorana tamin'ny poteau zay raha sy tamin'ny fitondrany président Hery Rajamompany zany zavatra zany tsy mety enaorimany mamatitra olona amin'ny poteau ny olona sasany voasiketa dia zay no mahatonga amin'ny teny misy sasany ny tena lasa kravaty manga Apollo sy kravaty manga fa manoro atsika mpiara-miasa manoro atsika voaka malagasy ny rariny sy ny hisiny ary tokony samy handray andraikitra asika ny tena olana eto koa zao dia ny resaka insécurité namanaly fa sy ho vitan'ny polisy sy ny gendarme sy ny miaramila ny hiambinahy fa tokony misy fandraisana andraikitra avy amiko raha mba misy olona fantako hoe mpangalatra mba ambadiky ny tranoko ato maninona tsy dénoncena zanatsika ray aman-dreny nareo mijery ahy io zanatsika neny magnendaka io zanatsika manao dahalo io zanatsika mimpamono olona eto fa maninona tsy raraina maninona tsy anarina olona zanakao mitovy amin'ny naterakao koa ny vonoan'ny zanakao fa maninona ny zanakao mamonona zanak'olo hafa zany zavatra zany ane iresaka sécurité tokony tsy hisy eto raha samy mandray andraikitra ary za dia manameloka ireo zay mikasa handravany dina satria ny dina voalohany tompoko lahy sy tompoko vavy dia rafitra anankiray izy io fomba anankiray hampandraisana andraikitra ny tsirairay amin'izay resaka fandriam-pahalemana sy vitany fandriam-pahalemana fa na misoa na miratsy ka eto aho zany dia mitodika fa mibetsaka ny alay-panahy te handravany dina eto Madagasikara raha vao tsy misy ny dina dia ho sahirana atsika efa niteneniko tany am-boalohany tsy atokisan'olona misy rafitra tsy atokisan'olona eto dia mahatonga an'io fitsaram-bahoaka io za mitodika aminareo mpanao fitsaram-bahoaka tsika vahoaka iza le rafitra iza le rafitra tsy atokisan'olona resaka fitsarana sy ny force de l'ordre fitany filamina aompatsika amin'izay moa ty dindinika farany ity satria efa mandeha any ny fotoana hoe nisan'le fanehoan-kevitra nataon'ny premier ministre leven'ny gouvernement tafarany teo ny amin'le hoe handrefepetra manoloana ny resaka tsy fandriam-pahalemana eto amintsika ireny koa moa ty resaka fitsaram-bahoaka ity nisy ihany ny karazana hoe fanosehana sy fanimpazana andraikitra hoe avy amin'za tsy io avy amin'zaro no mahatonga an'io tsy mandray andraikitra ny fitsarana tsy mandray andraikitra ny fitondrana raha ny hevitry Paolo manokana hoe fipetra tahaka nahoana no raisin'ny fitondram-panjakana isorona ny ty resaka hoe fitsaram-bahoaka ty alohan'ny tenenako le fepetra dia tsotra 90% ny malagasy angamba kristianina za mba io zany tsy hoe manimbazimba ny baiboly aho io mba fialam-boliko raha fa za miala sasatra mamaky baiboly fa za tsy matadidy verset fa misy fanontaniana zay ao amin'ny baiboly io hoe moa ve ny lalàna anareo manamelika olona tsy voasada tsy voatsara dikan'izay mila tsaraina ny olona anankiray
vao teny amin'ny teny vazaha izy misy nantsina hoe présomption d'innocence. Ka ho antsika vahoaka na dia eo ny hatezerana, heloka inatrehan'Andriamanitra, heloka inatrehan'ny lalàna ny fitsaram-bahoaka ary mahavoasazy satria anao mamono olona. Jereo inona ny sazy ny famonoan'olona amin'ny code pénal eo. Zay fotsiny alohan'ny hamaliako an'izay inona ny fepetra. Ny fepetra dia tsotra ho araka ny teneniko teo. Raha fe-pôlôny tenen'olona hoe tsy mety aminao le toka de nijanonany. De mitodika marobe ny namako mpitsara. Marobe ny namako force de l'ordre, misy promotion marobe fa colonel ny akamaroany am'izao. Tsisika tandroka hiaro ny vozona indray no lasa mpamendry fendry vahoaka eto. Azo elana ho ny toetra ratsy zao miteny an'izany, azo elana. Satria le toka ny sotroko manimba ny fianakaviako, manimba ny namako, manimba ny fiasako, manimba ny vahoaka malagasy satria mety korotana ao hampiasa ninino, azo elana. Raha mba fatenen'olo tsika hoe avy amintsika sy fatokisana atsika amin'ny kolikoly, sy fitiavam-bola sy fitiavan-tena no mahatonga ny fitsaram-bahoaka, de aleo mba samy manao examen de conscience. Zay fotsiny teneniko hoe efa mananjanaka daholo isika, de mba jereo ny henatra ny zanaka atsika hoe avy amreo ny nahatonga an'izao any ampianarana agny. Na izy tokony hazo 19 ne mety 2 satria misitrika izy menatra. Ka ny solution de tsotra. Mitodika amin'ny filohan'ny republika aho, mitodika amin'ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta, na iza polo miteny eto zao. Raha fa manao zavatra tsy manjary, mba azafady tena anaovako double salie zao, sazio. Fa ty impunité ty no mahampirongatra ny zavatra tsy manjary eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Za chef district ny Betroka taloha. Taona ray za tao. Fa tsy nahenoanao hoe nisy dahalo nandalo ta Betroka tao. Za sy nitondra tank, sy nitondra malance roquette, sy nitondra ninina. Fa ny zavatra nataoko voalohany de ny karapahiko reo havako manao raha tsy manjary tandrema. Mbola nisy nanandrakandra ny tonga de miditra gadra. Satria zany lehibe ny OMC. Zany mifehy ny fandriam-pahalemana amin'ny district misy aho. Fa ny nampalahelo rehefa nangina ny malaso, ny dahalo, sisy tsony ny halatra, za ndray ny diso de nesorina amin'ny toerana misy aho. Satria ambarako ampahabe maso amin'ny vahoaka eto io insécurité io misy olona voky sy manan-karena aminazy. Ary maniry azy io hisy mandrakizay. Nefa ny raha zavatra tsy tadidiny zareo, ranomason'olona, raha fa misy ny halatrombo misy olo maty eo. Misy olona mitomany very zavatra, ranomason'olona. Misy maniry akany koa vezany ny olona anao fitsaram-bahoaka raha izay fomba fijerinao zay. De izay aloha mbola tsy nanao hanadadiana satria vao vetivety ny tena nampirongatra ny zavatra io fa tsy maintsy ataoko zay fanadadiana zay ary tsy mety mbola iverenako eto amin'ity toerana ty hanambarako azy ny marina. Fa ny zavatra ny ainako de zay. Misy olona voky, misy olona mpanan-karena amin'ny insécurité io eto Madagasikara. Ka raha fa misy fanovana, misy mpitondra zay mikasa handrava azy io de hozongozonina ny toerany. Tena ny teny amin'ny teny hentitra ny premier ministre lehibe ny gouvernement. Nanao an'izany koa ny président hoe misy mobilisation hatao eto, misy atelier hatao mikasika ny resaka ty réforme des secteurs de sécurité ty, RSS. Jereo vetivety tonga de misy zavatra mipoitra hafa. Efa sy mahasahy ny dahalo manao de mandoro olona, misy vahoaka mandoro olona tampoka, mamono olona tampoka. Satria misy olona tena veriko eto, na amonoanareo ahy zay. Jesoa za vonoanareo zanak'Andriamanitra. Vao maika za zanak'olombelona tsy vonoanareo fa misy olona manan-karena amin'io président de la république, misy le premier ministre, misy olona manan-karena halatromby amin'ny resaka insécurité io eto Madagasikara eto. Zay zavatra zay raha ka tsisy sazy mahery vaika. Ary isaorako ny namana mpitsara. Satria ny SSM zao, ny conseil supérieur de CSM, ny conseil supérieur de la magistrature, efa nanasazy mpitsara maro tadizo. De mba izy amitsika amin'ny force de l'ordre, amin'ny gendarmerie, amin'ny police, izay dradradrainao mpanao corruption, mba izy amitsika mba fananasazy. Za zao miteny hoe raha fa manao za de ataovy. Gadrao. Ary aza mena ny havako ny taolako raha olaka mataka pigadrana. Fa raha sisy mesure draconienne natao eto. Ka zay mihitsy manko satria matetika zay le vahoaka tsotra zay mieritreritra hoe zay vahaolana hitany hoe fa mety. Satria ohatra hoe tratra ohatra le olona de atolotra ny mpitsara na ohatra atolotra ny manam-pahefana dia roa andro, telo andro dia efa hitanao mirenireny eny rehetra eny. Zay zany isan'ny antony anankiray izay iverin'le olona hoe
ko satria efa tsy misy ihany zany ny hoe fitondram-panjakana afaka hifian'izay zavatra izay de lasa fomba fijerin'olona zay ka zay le mahatonga nananontany hoe ina le fepetra izay heverin'ny premier ministre lehibe ny gouvernement tamin'ny tsy ahivina farany fantako tsara za sy hoe fiarovana azy na fanindraindrana azy maha administrateur civil ny premier ministre lehibe ny gouvernement fantako tsara izy rehefa andray décision ary sisy raha ny premier ministre lehibe chef du gouvernement chef de l'administration rehefa izy zany niteny an'izay de isy ny mesure fa zao kosa ho atsika mpiasa mpanjakana rehetra aza menimenina satria hoaviny sazy maharary ny vahoaka nanaovantsika azy zay ho ny olana nge tsy avy i présidence nagniraka ny polo endana manao corruption ry fa raha fa misy olona maharary n'le corruption nataoko de tsy maintsy teny izy hoe tamin'ny fitondrany président Hery Rajaomampianina tamin'ny naha premier ministre ny solondrasana mahafaly Olivier ny naparary ary namatorana tamin'ny poto na lany harenako sy ny sisa ka aoka samy handray anjaitra hatrany ambany ka hatrany ambony araka ny teneniko teo raha nanao introduction ny état de misy mahatonga ny état ko état de ny fisian'ny population pouvoir souverain ny territoire isika vahoaka kosa raha mba misy zavatra tsy mety nataony mpiara-miasa sy ny sisa tsy mahafaty no manao signalement zay nisen'izao misy andraikitra tsy raisika koa ny ahoana moa ny afatarako hoe voany fanjaitra no toboroky fanjaitra anao da ahoana afatarany président zay raha tsy mitory anao misy administrateur nitsombotra fanjaitra anazy tondra certificat médical anao hoe teto nitsoborany azy tam'izao le polory le administrateur civil be avariny nanao ahy raha fa tonga agny amin'ny lehibe zay sy maintsy misy andraikitra ho raisiny lehibe izy sy mpaminany ka dikan'izay aoka sika zany samy hamosa ho ny fitenin'olo avy navaratra zay ny zanaksika ihany ho any dahalo ny zanatsika ny havatsika ny rahalahtsika ny anababytsika ihany no manao zavatra miratsy eto amin'ny firenena fa maninona tsy torohina maninona tsy tenenina anarina aloha de tenenina hoe ranona ao anaty quartier ao misy olona fantatsika hoe mpanendaka gaiglahy io efa firy ny victime anio fa de manao ihany fandenany mitondro an'izay hoe de hampaninona satria i président Hery Rajaomampianina i premier ministre Mahafaly Olivier tsy afaka andeha agnaty quartier agntany hoe firy nareo tady voendaka firy ny volagno firy ny tragno vako firy ny volagno vako fanjarasika mba mandray andraikitra zay le fampandraisana izay ny ilaina ny dina mandray andraikitra ny olona tsirairay fa aza miandry hoe miandry ny fitondrana zay raha ohatra ka anao zao mipetraka tragno fotsiny matory de misy anatra vary anao hoe de avy teo anao menimenina amizay ny fitondrana tsisy lana anazy miasa na ny baiboly tsika kristianina na ny baiboly miteny hatsembohanao ny hinananao hatsemboatavanao aiza zany maha kristianina tsika izy io nisy raha vakivaky fahatany sy andehanana fahatany le fiangonany za koa mitodika zaho vao tena hitodika aminareo mpitondra fivavahana kristianina koa ny tena surtout nareo FFKM mba efa namoaka fanambarana hoe nareo amin'ny vahoaka malagasy amin'ny maha kristianina atsika hoe tsy mety io fandorana olona io tsy mety io fitsaram-bahoaka fa samy aoka asika samy nareo ray aman-dreny lolo havana tapany loha ary nyresaka avoaka anareo ny manandanja kokoa raha fa tsy heno anjalahy ireo ny tenin'ny polo zao de mba mitsangana anareo mpitondra l'église eto Madagasikara ny FFKM indrindrandrindra nareo FFKM io hoe mba resa ho mivahoaka atsika malagasy marina fampanota zahay za moa zao fampanota fa nibebaka mba lazao aminjareo hoe tsy mety ny fitsaram-bahoaka tsy mety ny fandoran'olona tsy mety ny fandorana tanàna sy ny sisa iny ary maraparany fiarahantsika am'izao ala izao omena minitra vitsivitsy Raolinarivo Paolo amididina sy hitondra fa be dia be ny hafatra fa natsidika dininy aloha fa eto amin'ny famarana moa dia tsy maintsy misy ihany karazana fampatsahivana sy ny teny mamy fa tsy hoe teny farany satria mbola eoniny foana tsika rehetra hoentina amehezana an'izay zavatra voalaza teo zay tsotra ny famehezako azy aoka zay manam-pahefana rehetra tsy hampiasa ny fahefany hanapotika ny vahoaka avelao zay olona nomeny vahoaka fahefana hanao ny asana tokony hataony hampandrosoan'le vahoaka zay nanome fahefana zay aoka tsy mba hifanenjika tsika anaty administration tsy ho avy amiko tsy ho avy aminao ny hampahavalo ny mpitondra fa aoka tsika samy hanao zay zavatra mety de mitodika amin'ny mpanao politika nareo hoe de tsy mba fampy zay isika ihany ny teny avy amin'ny crise ny mampahantany malagasy
dia tokony tsy amboly krizy zany tsika. Raha mety moa ny zavatra nyteneniko dia paraisinareo, fa raha tsy mety izy sao de lasan'le olona nahita hoe boribory ny tany igny efa maty izy, zay vao rina vonoana noho ny sasany miteny tsy boribory ny tany fa fisaka, ny vononana le olona nefa faraty natao ny recherche hay tena boribory marina ny tany, maty zany le olona nanana le fahamarinana. Tsy mianan-kendry, fa tsy mianan-kendry ny tenenako eto, fa tsisy olona mahasamy ny tenany hoe mpisotro toka raha tsy le toka, tsisy mahasamy manameloka ny tenany teto amin'ny télé ny vahoaka malagasy, tsy mbola hitako raha tsy ny tenako zao. Tena ny vary lava ohatra ny toka fa ny alako le izy, de zay koa no ampitaiko amin'ny namana rehetra hoe mba te hanana veo-ity koa ny olona maro, fa tsy hamonoako olona zay fitadiavako ny veo-ity zay, hanaovako corruption, hanaovako kolokolo, fa miezaka za manao ny asako ara-dalàna de misy tombotsoa ihany io asa. De tsisy zavatra ho tenena intsony namana haly fa ambava mitsako, ampomeritreritro, amitsofina mihaino, maso mijery, amisaina mandinika, amin'ny fanahy mamisavisa no nanolorako an'izay resaka rehetra zay niteneniko teo zay. De averenao amiko moa raha misy diso, raha misy marina, mba tsakotsakoa mba hiovany ty firenena ty fa mampalahelo, firenena manan-karena, vahoaka mahantra. Izao anao naky nivahiny teto amin'ny sur le point amin'ity aly ity, de mametraka veloma manao ihany koa. Mametraka veloma namana haly fa de mametraka veloma ny teknisianina, de manao veloma atsika vahoaka malagasy fa raha mbola velonaina de tsy maintsy hanolotra zay tsara sy hanoro ny vahoaka zay mety tokony hatoro azy. Eny ary dia tsy hivinantsika rehetra teto Ampamarana fa Andriamatoa Raolonarivo Paolo, administrateur civil sady technicien eo anivon'ny ministère-ny Ady-tany no nivahiny teto amin'ny sur le point teto amin'ny Record FM ko amin'ny sifolo teboka efatra sy ny fahita lavitra ankasitrahana ianao indrindrandrindra ianao vahoaka malagasy manaraka an'izany fandarana zany hatramin'ny farany sady mametraka veloma ho amin'ny manaraka indray tompo plasy tompo vavy.